mba hitenenanao amin'ny fiainanay. Jesosy ô, mamindrà fo aminay mianakavy, ary aoka ny fitahianao hameno anay, ny fahatsaranao handrakotra izay rehetra ataonay. Ho tahianao Jesosy ny asan'ny tananay, ary hiteny amin'ny tsirairay avy Ianao. Tompo ô, ny rivotra niteneninao dia nitsahatra. Ny ranomasina niteneninao dia nangina. Androany koa Tompo n'iza n'iza manana zavatra sarotra, aoka izay hery ny teninao izay hikasika azy. Izay hery ny teninao izay hamangy azy. Ary tononiko Tompo fa tapatapaka ny zioga retraretra. Levona ny asan'ny maizina. Rava ny asan'ny demonia. Fa aoka ny herinao Fanahy Masinao hikoriana eto amin'ity efitrano ity androany. Aoka ny hosotrao Fanahy Masina hanapaka eto amin'ity toerana ity androany. N'iza n'iza Tompo androany mila famonjena avy Aminao dia aoka ho voavangy manokana izay olona izay. N'iza n'iza izy Tompo tonga eto mba mila valim-bavaka avy Aminao, aoka hahita ny voninahitrao izay olona izay. Eny am-pitoerana izy Tompo Andriamanitra androany aoka ho sitraninao ny aretiny. N'aiza n'aiza misy azy androany Tompo ô, tapaka ny ozona rehetra ary tononiko ny voninahitr'Andriamanitra hiseho amin'ny fiainanao. Voatahy ianao, mandresy ianao, mandray hosotra ianao androany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ndao mba hitia tanana ho an'ny Tompo a. Dia mba arabainao le olona akaikinao hoe tonga soa ianao hoe amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dia mahazoa toerana isika rehetra rehetra. Mino zaho fa faly ianao tonga eto niany a, ary zay fifalianao zay a ho avadik'Andriamanitra ho fitahiana. Amen. Mba faly ve ianao tonga eto aloha e? Misy karaha tsy faly eo? Ya, Andriamanitra anie androany hanome anao fifaliana. Enga anie mba ho hisy fiadanam-po manokana ho zarain'i Jesoa Kristy amintsika tsiraikiraiky ny any. Amen! Ary fifaliana ho anah koa ny miarahaba antsika mianakavy, indrindra antsika izay mpagnaradia an'izao iraka Ziona Firaisana zao. Andriamanitra manankarem-pahasoavagna anie hitahy ny fiainanao. Arahabaintsika koa zareo izay magnaraka antsika en ligne, satria misy magnaraka antsika agny amin'ny youtube agny, agny amin'ny facebook. Any amin'ny TikTok izay raha tsy diso za. Ho tahin'Andriamanitra daholo antsika jiaby. Misy magnaraka antsika any amin'ny radio agny. Ho tahin'Andriamanitra daholo antsika mianakavy. Androany moa dia fotoana miavaka izay andeha hizaragna aminao a secret anakiray makasika ny tagnanao io. Makasika ino hoe tagnana. Hitanao matetika revô olona itantaranao problème-nao dia namaly anao izy hoe ndraso fa ho raisiko an-tagnana. Tonga dia faly ianao oh. Raha vao miresaka hoe tagnana zany dia matetika misy fahasoavagna maventy be agnatin'izy io koa. Dia jerevo koa moa olo mianiana na mifanta ozin'ny sasany dia manangan-tagnana. Na même zazakely ary amizao fa mahay anzany i Raozy io. Tsy mba remarquenao ve zany amin'ny fiainagna andavanandro, mbola tsy mikoragna baiboly antsika fa amin'ny fiainagna andavanandro. De zay nahatonga za raha azonareo ono matetiky magnafatra foagna hoe aza mbô tia mandraindray tagnan'olo io. Izy io zany heverintsika fa fomba malagasy fa misy tsy fahalalam-pomba koa agnatiny ao. Misy olo vao mahita olo defa eh! Tsy hay hoe raha malele moa tagnany eo sa ry manakory fa tiany arosoroso amin'olo fogna karaha ry tagnany. Misy olo ry havagna, miala tsigny ataoko mahitsy be, misy olo tsy azo raisin-tagnana. Vao mandray tagnana anazy ianao defa azon-draha edy. Amin'ny fiainana andavanandro misy raha karaha zay. Même anao mandray vola am-pelatagnan'olona, mitandrema tsara. Amizao moa noho ny fandrosoagna izy koa fa vola maventiventy fa tsy atirigna espèce fa na izy agny am banky na izy amina fomba hafa mba hivitegna le fifandraisandraisan-tagnana sy ny sisa de jerevo tsara fa agnaty baiboly ao misy tantara be da be sahala amin'ny apôstôly ry Petera ry Paoly. Reo olo ze nampiasain'Andriamanitra tagnaty Baiboly dia voalaza fa tamin'ny alalan'ny tagnan-jareo no nagnasitranana marary sy nandroahagna demonia. Ary voasoratra agnaty Baiboly mazava tsara ao amin'ny bokin'i Marka hoe izao hozy izy no famantarana magnaraka ze rehetra mino. Magnino moa le izy natao hoe famantarana? Zao izy no famantaragna magnaraka ze rehetra mino. Ametraka tagnana amy marary izy de ho sitragna ho ny olo marary. Ny antony ry havagna mahatonga an'io fametrahan-tagnana io tegna koragnan'ny baiboly ho zavatra maventy be, ny tagnanao a dia mitovy amin'ny fiasan'ny tagnan'Andriamanitra raha mino anao. Izy koa anao mino edy e. Ya. Tsy olo jiaby mahita vokatra aminjegny fa zay mino. De jerevo koa fa agnisan'ny fomba nitsofagna rano tagnaty baiboly tao, izy koa fa niantry lehilahy araiky antsoina hoe Jakoba, nanagna zanaka izy zay nantsoina hoe Josefa, Joseph, i le lasa premier ministre tagny Egypte. Josefa le namidin'ny rahalahiny andevo. Dia niteraka io Josefa io, izay antsoina hoe Efraima sy Manase. Dia amin'ny fomba jiosy, izy koa fa mitsodrano zaza, lehilahy matoa ametrahana tagnana droite. Azonao? Dia ilay zandrizandry ametrahana tagnana gauche. Dia efa fetsifetsy izany i Josefa, le zokizoky tamin-jare io, rehefa ndeha ho tsofin'i Jakoba rano, tsofin'i dadaben-jare rano, le zokinjokiny tamin'ny zaza reo nataony tandrify tagnan'i Jakoba droite, fa le zandry nataony tandrify tagnananjy gauche, satria nieritreritra zany izy, izy koa mametra tagnana ozy izy mbô tsy sahiragna eky. Fa de nahagaga rehefa ndeha hametra tagnana i Jakoba, le droite ndraiky nataony tamin'ny zandriny, nataony nifa nagnano karaha ty, sens contraire. Satria efa zay ozy le izy, zany hoe zandriny ony anjaka amy zokiny. Ary igny tagnany Jakoba zay ohatrany hoe nifamadika igny kay zany efa tandindon'ny hazo fijaliana. Zany hoe ao amy Jesosy après hazo fijaliana na kely ary ianao lasa lehibe. Na tsy mendrika ho anao zavatra raika azonao. Zay le tagnan'i Jakoba nagnano forme la croix karaha ty. Satria nieritreritra zany i Josefa hoe aha, araiky zokiny ity ny any, izy magnano tagnana azy karaha an'ity tonga dia amin'ny droite eo. Fa araiky zandriny ity amin'ny gauche. Satria misy dikany daholo io tagnana gauche sy droite io. Izy koa mahatadidy leçon nareo an, efa niresahako teto nisy fotoana fa presque olo gaucher jiaby karaha miavakavaka daholo amina fanjariagna. Mpanampanakarena daholo. Manamanampahaizagna daholo. Remarquer moa zany moa. Ny ankamaroana filoham-pirenena tagny avelany tagny presque gaucher daholo. Ololo malaza jiaby gaucher daholo. Karahan'zany zao ny mpanao baolina malaza be amizao io zao Lionel Messi gaucher. Ry Barack Obama gaucher. Be da be zany zavatra hita amin'io resaka gauche io. Tsy ratsy akory ianao raha gauche fa Misy secret bedabe koa le droite, io le volagnin'ny baiboly hoe ankavanana, ankavanana, hiresaka an'io tsika androany a, zay ho tohizantsika moa avy eo jusqu'à ry amin'ny mega eglise, ho an'izay manam-potoagna mbola mandeha agny ka mbola tianao tohizagna le leso, fa mba tiako ho fantanao manomboka ny any hoe i tagnanao io a mba ataovy ho zavatra sarobidy aminao, aza ampesimpesaigna amin'ny raha tsy manjary tagnanao. Tagnanao aza indesigny mangalatra. Tagnanao aza indesigny miady amin'olo. Tagnanao aza ampiasaigny mba hitondra loza amin'ny fiainan'olo fa mba ataovy ho zavatra masigny ho anao io tagnanao io. Satria nisy mpanjaka raiky zay vao avy nosaorana mpaminany antsoina hoe Saoly. Rehefa avy nagnosotra an'io mpanjaka io Samoela, Samoela mpaminany, Dia hozy izy Samoela tamin'azy hoe, Manomboka aketo ozy, manomboka izao, satria efa aminao ny Fanahy Masin'Andriamanitra, dia ndana ozy ataovy izay azon'ny tagnanao atao, fa Andriamanitra momba anao. Tagnana volagniny, Andriamanitra ndraiky nanohizany azy. Donc zany agnisany point de contact isehoan'Andriamanitra aty amin'ny tany velona i tagnatsika io. De zay mahatonga izy io a misy olona moasy be regny, le olo mahay resaka ody regny, rehefa hanimba olo izy de i tagnany io fogna raha remarqueny, indrindra fa ny tagnana droite. Misy heviny ara-panahy zany ny tagnana droite. Io agnisan'ny fomba fiasan'Andriamanitra rehefa hiasa izy. Jerevo Mosesy nanoloana Ranomasina Mena. Tegna tagnatina problème zare teo a. Fa hozy Andriamanitra mantsy an'i Mosesy, Ainjiro ny tagnanao ankavanana. Levez ta main droite. Vao nataon'i Mosesy karaha i tagnanazy droite, nisava i rano io. Misy zavatra zany ry havagna amin'io tagnanao io. Zay mba manan-tagnana anie mba ataovy kely karaha i tagnany e. Izy ka tsy mampanina anao. Amen. Ya. Ho tahin'Andriamanitra igny tagnanao igny. Hiasa amin'igny tagnanao igny anie ny herin'ny Fanahy Masina. Dia izy io zany rehefa nga misy fotoana anao a, rehefa mba andeha hagnano karazana vavaka manokana, na mety hoe misy karazana combat spirituel ataonao, mety misy fianakaviagna tianao mba andesina am-bavaka satria managna olagna izy, ndana ampiasao io tagnanao io. Ino anaovanao anazy? Mandeha enao ohatra anao magnatogno toeragna an-tragnonao ao zay misy rano, dia mba sasanao i tagnananao io. Ya, alainao izy sasanao. Nampianariko anare zany, tsy problème moa zany tegna mampiasa diloilo na menaka. Azonao atao mampiasa sira. Za zao man, za manokana zao misy fotoagna za mivavaka mampirehitra bougie. Tsy haiko eky nataonao secte eky za amizay nataonao ino fa satria fantako ny hevitry le izy. Antsika manko ravagna revô tsy mahalala de tia manakiana. Hitanao? Ny olo tsy ampy fahalalana tia manakiana. Anare ve mivavaka de mandihy? Hozy ny sasany. Tsy hitako varany ivavahagna amizay. Ty olo mandeha boite mandihy re ino varany andihiziny akany? Ya. Anare zany mivavaka de tsy maintsy miteny mafy. Misy fotoana anao rehefa miatrika ady mila miteny mafy. Tsy voatery miteny mafy koa anefa ny andavanandro. Ohatra anao zao mandeha mivavaka amin'olo agny amin'ny hopitaly, tsy voatery hidradradradra anao agny. Mety mety miaraka amin'olo anao mba hialagna am'le magnelingeligny olo, miteny môra an-tegna akagny. Fa eto za andeha hagnatoro anao an'le hoe vavaka rehefa manandra-tanana. Ary matetiky volagniko eto zany, isaka za mivavaka ho anareo, asandrato ny tanana, sasany efa mahin'iny aby. Ya, misy vignitry ne hitako aminareo sasany le teneniko, asandrato ny tananao, tsy efany, araviraviny ambany agny fô. Asa raha nagnino izy kô, mba misy magnadary koa anie nareo eo e. Fa de tsy magnino moa fa zay le izy e. Ao amin'ny Baiboly a, henoy tsara ty fampianaragna ty fa ilainao ty, magnampy betsaka anao ty n'aiza n'aiza andehananao. Agnaty Baiboly a, ny tanagna ankavanagna de matetika maneho hery, pouvoir. Zay ny tagnagna ankavana. Zay nahatonga an'le ohatra kely niresahako teo a, hitsodrano zanaka zafinazy Jakoba, tagnany nampiasainy. Satria ny tagnana mampiseho hery, mampiseho fahefana, autorité. Ianao zegny managna autorité, managna pouvoir, afaka magnano zavatra raiky, zay io tagnana io. Zany ry havagna mahatonga olo sasany tsy fantany hoe ah tegna manko mijalijaly hely karaha an'ity, amosavian'olo tagnany de nivonto. Io tsy raha miankina amin'ny hoe mijalijaly hely na mijalijaly be. Ny tontolo ara-panahy dia mahita fa vehivavy mamokatra anao. Tsy voatery hita agnaty paosinao anefa izany, tsy voatery hita agnaty poketrinao izany. Ny tontolo ara-panahy dia mahita fa hiteraka olo handeha lavitra be ianao. Dia indesiny higafigafignana igny étoile-nao igny, tagnananao asiany. Ataony marary tagnana. Ny sasany ataony marary tongotra, magnaraka moa tsy hikoragna resaka tongotra, fa ny ahy ny tagnana malôha koragnintsika. Mety mametraka question anao, zany moa raha mba tokony atao fampianaragna am-piangonana, izy ovy taminareo ireny mbola tsary nisy azon-draha tagnana. Na anao agnaty fiarahamonina ary mahita fa be da be ny zavatra hafahafa hita amin'ny tagnan'olo. Ary io tagnana io a, izy mody jerenao karaha normal io. Fa misy amizio misy agnaragna zay hoe tagnan-tombaka. Azonao? Izy jerevanao kary karaha tamy tombatombaka ato. De na amian'olo vola be karakôry io, na tongavana harena be karakôry io, tsy tamagna aminazy raha reo. Misy ensorcellerie zany ambadika ao manimba an'le olo fa tsy fantan'le olo. Ya. Ary izy amin'igny raha vao hitany hoe tsy mety raha ataony, renay zay any an-danitra foagna mba vavaka mba hainy. Ho masina ny anaranao, aheriny impito. Tsy megnatsegny izy satria tsisy nampianatra anazy an'izany. De misy ndraiky koa am'izy io a, tagnana tapaka. Anao mahita ananjy karaha mbola olombelogno mandeha amin'ny lalagna jiaby io fa bongo zany izy. Ary amen'ny devoly agnarana hoe i bongo. Fa tsy fantany. De gaga amizay izy fa zay raha ataony tsy mety. Mivarotra ohatry mampiasa vola, maty vola. Tsy mba mahita fitia satria tagnana tapaka. Anao raha tapaka tagnananao na tsipazan'olo vola gony raika anao tsy voarambinao i vola io. Na proposer-n'olo raha maventy be anao satria tsisy tagnana handramby izy iny. Misy an'izany ry havagna e! Amin'ny monde spirituel ny ahitanao an'izany. Ka hijaly io zany izy io ndraikindraiky tsy raha tongatonga ho azy fa misy raha mahazo an-tegna koa fa tsy fantan-tegna. Io problème io indrindra le problème fivelomagna, problème ara-barotra, problème resaka finance, tsy zavatra mandehandeha ho azy izy io fa misy fanahy miafina ambadika ao fa anao tompony tsy conscient. Satria misy le antsoina hoe ensorcellerie conscient ary misy ny ensorcellerie inconscient. Dia tsy fantanao aby ianao hoe namosavian'olo. Fa i raha mahazo anao re foagna anao gaga. Dia ny ahafantapantaranao fa misy attaque anao, ny zavatra hita malaky be agnaty jiko ao, magnonofinofy ratsy fô anao. Ny nofy ratsy tsy mandehandeha ho azy. Magnino anao tsy isan'andro magnonofy ratsy? Fa na remarquer fa misy un certain moment anao tegna tsapanao mihitsy hoe nofy ratsy be foagna ary na anao ary matahotra, vao mifoha mandraigna anao matahotra. Satria zavatra réel le izy. Midobodoboky fo anao io nefa le raha tagnaty nofy. Satria zavatra réel le izy. Matetiky nefa regny négliger-tsika. Ah mety za miasa loha loatra izy eky, nandeha loatra eritreritra anah, hozy sasany. Ah mety andro ririnina izy io de hoe nofy rirignina. Ah mety zao izy io, rehefa magnonofy ratsy, aza atao sômasôma, na mba tsy mpivavaka be anao. Fa anao io an, sady vatagna no fagnahy. Rehefa matory ianao amin'ny alina, i vatagnanao matory fa fagnahy tsy matory. De i fagnahy io mahita an'iregny zavatra regny. Mahita an'iregny karazana sema, indraindray amin'ny sasany ary enjehina omby, sasany matetika mahita alika masiaka, sy ny sisa sy ny sisa. Iregny retraretra regny ry havagna rehefa ataonao tsara ny fandinihana, misy asan'ny maizina ao te hi-attaque fiainagnanao. Ka. Agnaty Baiboly oza ny tagnana ankavanana dia matetika mampiseho hery, mampiseho fahefana, mampiseho fandresena. Ny mpandresy zany matetiky mampiasa an'io. Mampiseho liberté. Agny andafy agny zao misy an'le hoe statue de la liberté. Mampiseho fanafahana. Hoe libre zany ianao manomboka eo. Zay le ilagna an'le tanana. Ary zay mahatonga baiboly ny lehilahy rehefa mivavaka dia didian'ny baiboly hoe aoka izy ozy hanandra-tanana. Agnaty baiboly misy an'izany e. Fa tsy hoe rehefa manandra-tagnana olo mivavaka dia ozinao hoe Jesosy mamonjy. Misy boka amintsika magnano raha karaha zay. Voilà, nareo angaha ara-pilazantsara. Vehivavy magnatao saridao lazain'ny sasany fa vaon'ny oloko zany ndraiky hono. Ya. Anareo mahavoa ny oloko. Raha vao anao manomboka misimisy raha hely raha dia misy tonga dia miteny anareo angaha zay no hono. Nefa izy io ry havana agnaty baiboly izy io. Agnaty baiboly izy io. Ho azavaiko anao androany arakarak'izay fotoagna anagnantsika fa ary itsika avy aketo tegna mikoragna le maventy be aminanjy. Satria aketo zany efa tady ho tapitra sady lera. Io anefa ry havagna aoka anao tsy hieritreritra hoe tagnananao lasa Zagnahary sao dia heverinao ino ndraiky vavanao he tagnako aleloia amen tsy Zagnahary tagnananao fa ampiasain-Jagnahary hitanareo karaha gant gant anao zao mahafantatra gant ny gant dia managna forme na tagnana fa izy tsy tagnana fa ampiasaina tagnana dia io tagnananao io zany zao gant n'Andriamanitra. Rehefa izy andeha hagnano raha dia i tagnananao io zany no ampiasainy. Ataovy agnaty saigninao zany. Dia n'inon'inona amizay zavatra andeha ampiasanao i tagnananao io, misy fahagagana mitranga ambadik'izay zavatra. Zay mahatonga an'iregny olo maro be tonga eto ametrahan'ny pasitera tagnana dia sitragna izy. Na agnaty baiboly ara nisy lehilahy raika antsoina hoe Josoa. Io Josoa io dia volagnin'ny baiboly hoe feno ny fanahy ny fahendrena. Feno ny fanahy ny fahendrena. Inona hono ny antony? Satria efa nametrahan'i Mosesy tagnana izy. I Moizy zany nametra tagnana tamin'i Josoa. Nanomboko teo i Moizy io lasa hendry. Ny atao hoe olon-kendry dia mahay manapa-kevitra, tsy mandray décision diso, mahay magnavaka ny mety sy ny tsy mety, mahay magnavaka ny tsara sy ny ratsy, tsy voavoan-draha fahatany, olon-kendry. Dia i Josoa hono lasa feno fanahin'ny fahendrena satria efa nametrahan'i Mosesy tagnana izy. Tahin'ny Tompo anie ianao. Dia izay zavatra izay mba tadidio kely. Za zao mba te hagnontany anao, mba zovy daholo efa nametra tagnana taminao? Satria ny fametran-tagnana dia point de contact de Dieu. Point de contact. Amin'ny tontolo ara-panahy zany izy io point de contact. Ny fametrahana tagnana ihany koa dia transfert d'onction. Zany hoe misy hosotra ampitaigna dia amin'ny alalan'ny fametrahan-tagnana igny le izy no mandeha. Zay mahatonga an'iregny ray aman-dreny ara-panahy matetika mitso-drano dia tagnany no ampiasainy. Mety amin'ny alalana rano io fa ataony magnania tagnany igny. Ataony magnania tagnany igny. I tagnany mihetsika igny miaraka amin'igny le herin'Andriamanitra. I tagnany mihetsika igny misy raha tsy eritreretinao mitranga aminao agny. Misy asan'ny demonia ravagna amin'ny toeragna io. Ka atsika mpivavaka zany ry havagna mila mbô mahay magnome valeur ny vavaka sy zavatra agnaty vavaka. Fa tsy magnano raha fahatanitany, eh mara mba misy hasiny, karaha ny mangatsiaka, karaha ny regny ela otrany avy tsy hitako aby dikany. Tsy atao karahan'zany. Fa tegna hoe nandray tso-drano za te igny, nandray vavaka za te igny, misy fiantraikany aminahy igny. Zay le finoana zay, ary zay le andrasan'Andriamanitra amintsika tsiraikiraiky. Ozy hoe, izy koa tsy amin'ny finoana io hono, tsy misy azo atao azahoagna sitraka amin'Andriamanitra. Fa zay rehetra magnatogna an'Andriamanitra hono dia tsy maintsy mino, tsy maintsy mino. Zany hoe tsy maintsy magnantegna, tsy maintsy miandrandra zavatra, tsy maintsy managna fientanam-po hoe ho hisy zavatra hitranga. Zay le hoe tsy maintsy mino aloha fa misy Izy, sady mpamaly soa zay mazoto mitady Azy. Tahin'ny Tompo antsika jiaby. Ka ny tagnanao ankavanana zany raha olo kristiana ianao nandray an'i Jesosy, tadidio ty manomboka ny any ataovy zavatra tegna lesogno maventy be ho anao mihitsy a, dia tandindo ny herin'Andriamanitra. Tandindo ny herin'Andriamanitra. Io zany revagna mety misy fotoana anao tsy mahavavaka, fa ndana ange essayer hoe ataovy karaha io fô tagnananao. Ya, ary efa le andragno anefa tsy aketo e. Beka na reraka aky. Anao amy chambre anao anao ziraiky. Azy famakagna azy ke zegny ina ataonao raha. Anao mimoehy igny tônga vôlanao. Ho hitanao boka zegny. Ya, ohatrany ataonao sangisangy zao izy ke zegny hoe atao magnanio ny tagnana de misy raha mitranga. Tegna misy raha mitranga. Fa mba ataovy fotsiny le izy am-pinoana. Fa tsy hoe. He he he, gnany pratique edy tsy atao raha karaha zegny. Le ataonandregny moa kony atao karaha ny zegny ny tagnany. Tsy atao zegny fa mba tegna ozinao hoe aha, nahazo lesogno za teo igny e. Andraso zegny mpiaroko amin'ny fiainako. Dia mba mivavaka ianao manandra-tanana. Koa mahita raha koragnina moa anao dia mikoragna. Fa raha tsy mahita anao, mijoroa fotsiny dia ataovy karaha io. Ho hitanao fa ho hisy zavatra be da be agny amin'ny tontolo ara-panahy. Tsy zakan'i Satana mahita kristianina manandra-tanana. Ary izay mahatonga an'i Paoly Apostoly niteny hoe, Ny lehilahy hozy aoka hanandra-tanana. Satria ny fanandratan-tanana ry havana dia. Tandindon'ny herin'Andriamanitra. Ao amin'ny Eksodosy 15 6. Eksodosy 15 6. Ndao mba hovakintsika ho an'izay nitondra Baiboly, fa izay tsy nitondra moa izany dia mitandregny sady magnano amen. Eksodosy 15 6. Anao mandeha mivavaka tsy mitondra Baiboly mitovy amin'olo mandeha agnaty ala tsy mitondra boroziny. Eksodosy 15 6. Hozy ny Soratra Masina, anao izany mandeha agnaty ala dia tsy nitondra antsy. Hozy eto amin'ny anaran'i Jesoa Kristy hoe, Eksodosy 15 6, manao hoe, Ny tananao ankavanana Jehovah ô, efa malaza amina hery. Amen. Ny tagnanao ankavanana ô, efa malaza amina hery. Ny tagnanao ankavanana Jehovah ô, manorotoro ny fahavalo. Amen. Amin'ny halehiben'ny voninahitrao no andringananao izany. No andringananao izay nitsangana hanohitra anao. Alefanao ny fahatezeranao mirehitra, izay mandevona azy toy ny mololo. Il parle de la main droite. Diniho tsara zany io. Anao nefa le nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao. Ary voasoratra agnaty soratra masina fa tsy ianao intsony no velona fa Kristy no velona. Donc zany ny minitra anao mananitra tagnana ankavanana io zavatra miseho io. Io le zavatra miseho io. De mba ataontsika zany ry havagna manomboka niany. Rehefa mivavaka mba misy fotoagna anao mba manandra-tanana. Amen. Fa za eritreretigny hoe lazan-drahavahy izy tao manka fa tsy hay tsony e. Pasitera izy mivoatra. Karanjao karanjao. Ny tagnanao ankavanana Jehovah ozy no be voninahitra amin'ny hery. Ny tagnanao havanana manorotoro fahavalo. Amen. Faharoa, ny tagnana ankavanana dia tandindona fitahiana. Zany hoe misy fitahiana zany ho tonga eo. Ohatra anao zany zao a, anao misy fotoagna anao mba mijoroa am-baravaranareo. Mitsangana anao am-baravaran'ny tragnonao akeo. Dia asandrato karaha zao tagnanao ankavanana. Hoe amin'ny anaran'i Jesoa Kristy hoe, aoka zay karazana fanahy ratsy tady hataky ty tokantranoko ty hiala eto. Miaraka amin'igny tagnanao asandratranao igny, misy anjely tonga eo fa raha tsy hitan'ny masonao. Misy herin'Andriamanitra magnampy anao eo. Raha sendra anao hitanao misy zavatra tady hampatahotra na mino mody mi-style ily fogna anao asandratra anao karaha tagnanao. Aza rarahigna na ino raha volagnin'olo akeo. Zay mahatonga an'igny hitanareo anareo le mpijery baolina. Misy ingahy congolais zay, na misolomaso zay izy, kaofa misy match, atsangana anazy karaha itagnana anazy. Nataon'olo fimohezagna zy. Fa ingahy igny olo mahatakatra resaka ara-panahy gidragidra be. Manohagna ekipanazy zany izy amizigny, mampiseho hery. Tahin'ny Tompo ianao. De ny antsika moa herin'Andriamanitra no koragnintsika eto. Fa misy olo mampiasa ny tagnany io amina resaka moasy, amina gris gris. Mamosavy olo izy amin'ny tagnany, amosaviany olo. Fa ny anao a, ampiasao ho entinao manao magnatsara ny fiainam-panahinao. Tandindona fitahiana. Genesisy 48 14. Io le notantaraiko anao teo, tsy mila vakintsika intsony angamba fa tonga an-tragno anao mamaky azy. Genesisy 48 14. Genesisy toko faha-48 andininy faha-14. Teto Jakoba le nametraka ny tagnany havanana tamin'ny zafikeliny anankiray tamin'ny fotoagna izy nitso-drano. Tagnany. Za mino fa manomboka eto satria fantanao ny marina dia ho hisy zavatra be da be hiraikitra amizay ny fiainanao. Izy manko revagna olo tsy mahay mathématique fogna koa tsisy nampianatra anazy resaka mathématique ary avy eo izy lasa mathématicien. Anao zao mety tsary regninao hatramizay zany hoe io tagnanao io afaka hiasan'Andriamanitra am fomba tsy takatry ny saina fa manomboky niany izy ke fantanao io ahita miracle be da be anao amin'io tagnanao. Amen. Ya. Za ry havagna rehefa manasa tagnana, zaraiko aminao zany, za rehefa manasa tagnana de miteny amin'ny rano io hoe amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, tsy haiko ino le raha tiako volagnina, de ny ary misy fotoagna aoka za mba ho hitan'ny vola be zany tarehiko io. Misy fotoagna za miteny hoe aoka mba handray zavatra tsara ity tagnana ty, ary azonao atao amin'igny raha misy zavatra négatif, tsy haiko ino mety nagnarakaraka anao, dioviko amin'ny anaran'i Jesosy hoe tsy magnaraka an'ity tagnako ty. Ataovy fahazaragna zany fa tsy fahotagna magnano raha magnano zany. Tsy finoanoam-poagna koa zany fa fatakara. Antsika iry havagna namboarin'Andriamanitra nasiany fagnahy agnatintsika ao. Manam-pagnahy anao io. Managna fiainagna anao io. De aza mba kerikery mihitsy ianao na ny kely ara. Aza matahotra mihitsy hoe aa za hi-s'opérer dans le miracle. Amen. Ary efa voalazan'ny Baiboly, rehefa niresaka tamin'i Mosesy Andriamanitra, dia hozy Andriamanitra mantsy an'i Mosesy hoe, Moa tsy fantatrareo va hozy fa Andriamanitra ianareo? Moa tsy fantatrareo va hozy fa zanaky ny Avo Indrindra ianareo rehetra? Zanaka. Zanaka akory avy ino ilazagna ananjy? Korka. Tsy possible zanak'akoho dia mivolagna hoe kolokoloko. Ka anao zanak'Andriamanitra, misy Andriamanitra ao. Zanaka Betsileo ino agnarany? Rabetsy. Ia. Ohatran'izany hatrany hatrany. Ka raha zanak'Andriamanitra anao, misy Andriamanitra zany aminao koa. Amen. Indrindra anao zao zany mivavaka, manompo ny Tompo, mino an'i Jesoa Kristy, managna fatakaragna ambony, dia ndana ampiaro fa misy hery magnaraka i tagnanao io e. Ary porofointsika ara-baiboly izy teo igny. Teboka fahatelo, ny tagnan-kavanagna dia tandindona toeragna ambony, toeragna ambony, avo. Hoe anao zegny mifehy, anao zany fara-tampon-kery miaraka aminao ao, tandindona toeragna ambony. Mety misy mi-menace anao, mety misy zavatra sarotra lalovanao, fa igny tagnanao misandratra igny dia miteny ho azy hoe zay rehetra avy any ambony dia ambonin'izy rehetra. Ny tagnana ankavanana, tandindona toeragna ambony. Salamo faha-110 dia andininy voalohany. Salamo 110 un. Salamo faha-110 andininy voalohany. Hoy izy hoe, ny anaran'i Jesosy, Mipetraha, hoy izy, eo an-tanako ankavanana, amandra-panaoko ny fahavalonao ho fitoeran-tongotrao. Azonao? Raha vao miresaka tsika zany io droite, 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 dia mampiseho zany fa ny fahavalonao a fitoeran-tongotrao. Amen. Ndana apetrao am place ny fahavalo fa aza ampiakarigna ambony. Io problème nao io aza ampiakipiakarigna ambony. Indraindray manko revagna antsika vao mifoha mandraigny defa problème io ny eritreretinao voalohany. Nampiakarinao ambony izy zay. Vao manao zavatra kely anao defa matahotra hoe agnana akory ndraiky za. Nampiakarinao ambony izy zay. Nefa place-ny, voalazan'ny soratra masina, fitoeran-tongotra. Tahin'ny Tompo anie enao. Aza ampakarigna izy fa apetraho am place-ny. Tahin'i Jesosy ianao an! Ya. Aza mba magnome valeur problème zany. Misy manko sasany revagna de magnantso anah matetika, Pasitera, managna fotoagna anao? Ya, alefaso aketo, tsy voakoragna aketo, maventy anie! Ooh! Maventy be hono le izy. Ya, ah rô zaka le. Izay moa zany ataorinao tsy vitantsika aketo mi-regler ananjy. Ah, Pasitera, ale malaka fotoagna ohatra hoe tiako izy mbo adiny ray. Ohoe! Tsy raha ndeha feno vôla aby anao amin'io. Adiny ray koa anao adokony ake tandregny fô. Zao ma rô lagneky raha magnano zay. Zao fôgna za taminanjy a, mandra-pahatongavan'le adiny ray, ataovy ambony lohanao ake tagnananao. Hivavaka tsika. Ia, riatiko vavaka ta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  satria i vavaka iny tsy i pasitera anie magnano zio fa Andriamanitra mamaly zio e. Za raha fitaovagna fa magnino ndraiky iregnanao Andriamanitra tsy maintsy lera raiky vao mahavita mamaha olagna anao. Hum? Tanareo zay fisainantsika zay le mila ovagna tsikelikely. Io anie ry havagna e, na même anao mipetraka ambonin'ny seza io fogna, sezin'Andriamanitra io fa tsy raha nindesinao avy tandragno. Magnino vao iregnanao? Mialohan'ny hatongavanao eto misy vavaka ataonay Jesosy ô mialohava lalagna akagny anao. Ze rehetra magnitsaky carreau i Jesosy ô. Ze rehetra magnano amen mafy be akao niany Jesosy ô za. Ze rehetra mba magnano hitanareo regny zavatra regny, regny le atao hoe finoana avy aminao nefa zany. Fa ze eto a, ze efa pare. Anao nge nanao mijery anah io zao fa possible misy valimbavaka azonao e. Fa aminao le izy tsy zegny fa mila lera raiky. Ya. Teneninao sasany mba mandehana am-piangonana, ah anao moka akagny tsisy fotoagna moko anao akagny. Magnataogna anah anao rahalahy kôfa satria tiany zegny za laniny misy roa lera hibodiky aminanjy ke eh eh. Tsy raha olo tsisy raha hanogny. Tiany zegny anao engagena mihitsy e. Ary misy olo sasany ivavahanao ko malakilaky faraninao le vavaka, hum fa vita ozy. Iregnany. Ataon-jare raha magnano zegny. Zay hoe mba mahazo anay reto fa sy mbô ino hevitry. Zany raha mahazo anay reto ry havana. Teneninao zao ny sasany, mampiasa raha karan'zao anao fa hagnasitragna anao Jesosy. Ah pasteur de tsy raisinao zegny za. Heverin'ny sasany hoe za ndraiky le Zagnahary. Za tsy Zagnahary. Ary za koa tsy mpimoasy be. Fa mpanompon'Andriamanitra. Ary ampiasainy am'izay rehetra mino. Fa izy koa solomaso hafa ahitanao anahy, le hitan'ny solomasonao efa tonga aminao ay. Ya. Ary anao manomboka mahita amin'ilay solomaso anankiray hoe misy fahasoavagny rangahy reo. Dia ho hitanao fa ho hisy fahasoavagna lasa aminao any. Amen. Zay ry havagna io tagnana io. Tanana tandindona toeragna ambony. Rehefa anao zany magnano karani, anao zany pouvoir io. Anao mifehy akeo. Ranomasina mena ry havana nahity tagnan'i Mosesy natao karani nisy saraka roy. Ranomasina mena. Io Andriamanitra niasa tamin'i Mosesy io mbola afaka miasa aminao koa. Amen. Teboka magnaraka, ny tagnana ankavanagna dia tandindona fiarovana, protection, fiarovana. Ya. Ndana zanakanao rehefa misy tany ombana, hanomboka année scolaire na dia hanao examen dia mba ametrao tagnana. Dia rehefa mametra tagnana aminjareo enao, io tagnananao droite io ataovy akena mba gauche enao. Ataonao amin'ny tagnananao droite. Tahiana nareo zanako e, arovan'Andriamanitra nareo, homba anareo anie ny Fanahy Masina. Tsofinao rano. Amen. Tagnana ankavanana. Tandindona fiarovana. Ao amin'ny Salamo faha-63 dia ny andininy fahavalo. Salamo, Psaume 63, 8. Salamo faha-63 dia ny andininy fahavalo. Hozy hoe, ny tagnanao havanana no manohana ahy. Wow! Ny tagnanao ankavanagna hozy manohana ahy. Salamo 63, 8. Fa magnino izy mikoragna an'io tagnana anka, ary préciser-ny mihitsy hoe ankavanana. Dia raha mba mampiasa an'izany, mino an'izany ve ianao dia secte agnaranao? Raha nefa ny soratany akao, soratany agnaty baiboly. Amen. Teboka magnaraka, ny tagnana ankavanana dia tandindona asa tsara. Ho tsara zany ny asa. Ho anareo ndeha hanokatra asa, ho anareo ndeha hagnano activité, mba ahinjiro kely tagnanao akeo amle raha ataonao. Ataonao karaha ty, hoe Andriamanitra ô, tahigna ty asako ty. Andriamanitra ô, homba an'ireto zavatra ataoko reto anie ny herinao. Andriamanitra ô, aoka mba ho hisy fahasoavagna maventy be hagnaraka an'ireto. Anao magnano anazy. Ary zany anie ry havagna antony andehanantsika am-piangonagna eto io e, mba azahoanao fahalalana, ampitombo an'le fahasoavagna agnatinao, fa tsy hoe hiantehitra amin'ny pasiteranareo. Azonao le izy e? Anao zany tonga eto anao magnovo hery, de igny zavatra igny ampiharinao amin'ny fiaignananao, fa za tsy havita andeha hizohy anao eraky tany ombanao, akory akato misy devoly ao, akory misy zany hon, pasitera mety tsy hanagna fotoagna amin'izany, ya, eh ah nagnonofy ratsy aho. Nagnanjy anao, fa efa atoroko anao eto le lesogno jiaby hoe zanako aby e, zao raha atao e, izy koa fa sendra le karaha zao, zao atao, satria telephone-ko io ndraikindraiky izy maty, ya, ndraindray izy messagerie, fa Jesosy tsy maty telephone sady tsy messagerie, le raha ampiharigna eto, atoro anao eto nefany le fomba ifandraisanao amle herin'Andriamanitra, amen, ka ny. Tagnana ankavanana ny tandindona asa tsara. Izany hoe hagnampy anao Andriamanitra. Hitaha ny asan'ny tagnanao Andriamanitra. Ary ho fitaovagna, ho fitahiana ho an'ny hafa ny tagnanao manomboka eo. Ireo ry havagna mpiaro, ataovy tegna karazana fahazaragna mihitsy satria efa natoroko anao izy zany hoe misy hery tagnananao io. Amen. Dia miala avy eto anao tonga an-tragnonareo agny, ho an'izay mba managna fitaovagna sahala hoe diloilo, managna fitaovagna tsy haiko hoe sira, managna fitaovagna tsy haiko hoe rano le mba voahasigny na machine regny, sasao amin'igny tagnanao. Manomboka eto hoe za olom-baovao. Dia ibebaho le raha jiaby tsy nanjary fa avy nampiasanao i tagnananao io. Tsy haiko sy nampiasainao tamin'ino izy io, dia ifonao. Dia tegna hamasino i tagnananao io ty manomboka niany hoe tsy manota tsony ty tagnako ty. Satria ho lasa fitaovan'Andriamanitra izy io. Andeha ataon'Andriamanitra fitaovagna mahery vaika izy io. Ary hametrahan'Andriamanitra hery izy io ny any mandre. Tsy haiko raha mba inoanao zegny. Remarqueo revagna fa misy fotoana. Misy karazan'olona zay raha kasikasiny tagnany io na simba na potiky. Avy koa nareo mi-téléphone nareo e. Eh zalahy e. Ary raha io ne tsara feo. Oay e izy oay oay. Tsara feo. Mbola aleky le tsara be baka zegny. Ndesiko mody. Fa tsy azo atao ndraiky manko malaka ran'olo. De io tagnantsika io zany ry havagna manomboka zao a, tena mba ndeso am-bavaka. De ndana mba mino amin'ny fanompoagna an'Andriamanitra manko voalohany antegna mino an'Andriamanitra, faharoa antegna mba mino tegnantegna. Ya. Anao mety tsy mpandroaka devoly asanao, anao mety tsy pasitera, mety tsy mompera, mety tsy evanjelista, fa zanak'Andriamanitra. Ampiasain'Andriamanitra anao ranabavy. Ampiasain'Andriamanitra anao rahalahy. Dia mba minoa anao fa io asan'ny tagnanao io dia ho ambinin'Andriamanitra. Izay zavatra ataon'ny tagnanao io dia ho tahin'Andriamanitra. Managna finoana karan'izany. Mba managna fomba fijery hoe za ty sady mpivavaka fa mpivavaka ampiasain'Andriamanitra. Za ty sady mpivavaka, mpivavaka feno herin'Andriamanitra. Dia efa fantanao zegny secret. Introduction izy natoroko igny. Fa zegny mila tony lesy igny avy eo mandeha agny amin'ny mega eglise izy. Ary avy eo tsika hanao pratique. Tegna ampiharintsika izy igny amin'ny fiainanao. Misy vavaka manokana. Fa eto ampamaranagna za te hampahery an'ireo zay magniry mba te hahazo zaza. Hoe enao zegny le mbô te hiteraka. Mety tsy ake madamonao fô mety andragno. F'izy koa olo tsy manambady manko te hiteraka ry havany manambadimbady fahatany ake fa ataovy. Ya. Za gaga ndray mandeha zay nisy olo nagnatogna anah tato izy hono te hiteraka anao amizao manambady hum tsisy. Voilà. Ino fogna ty agnanovana raha magnanjay? Hum. Mitovy amin'olo te hahita machine fô migaran-droplany igny ndraiky izy nandeha. Raha anao zany le tonga eto mba te hiteraka, zany mihitsy raha mba antony tegna hoe mba tianao andesigna am-bavaka, te hiteraka, mitsangàna anao fa hivavaka ho anao za. Izy ke zegny niany zala tsy hafany eh. Ya, fa maro tato zay fa raha tsy mahasahy mijoro vavolombelo. Azy sino mamegnamengnatra anjare re. Za mivavaka anjare karaha zao nefa tsy megnatra. Zare mahazo i raha i. Za anao zare efa mitaiza kely fogna hitantegna irô, irô, irô. Tsy mahasahy mijoro vavolombelo. Misy an'izany fahasoavagna zany amin'ny fiangonantsika aty. Ya, izy koa anao te hiteraka, apetrao amin'ny kibonao tagnanao zao. Tadidio ry havagna fa tsy nety nanan-janaka Rahely fa mbola hain'Andriamanitra nagnome zaza anazy. Tsy mety nanan-janaka i Ama. Fa mbola hain'Andriamanitra ny nampitoe-jaza anazy. Tsy nentina nanjanaka Saraha, fa nisy andro araiky manokana namangiana Andriamanitra azy. Androany, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, aoka hitoe-jaza ianareo izay magniry mba te hitoe-jaza. N'aiza n'aiza misy anao ka zany mba agnisan'ny sujet de prière nao, mijoro za amin'ny maha lelan'Andriamanitra anah, aoka mba hitoe-jaza ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka mba hahazo an'izay zavatra irin'ny fonao ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Tompo ô, mitso-drano an'ireto zanako ireto aho. Aoka ho tahiana ny fiainany. Indrindra Tompo ô, fa agny amin'ny tranon-jaza agny, izay karazana zavatra magnelingelina agny, foanako amin'ny anaran'i Jesosy tsy manan-kery. Ninoninona mety ho filazan'ny dokotera antony mahatonga anao tsy miteraka, androany ilay hery surnaturel hiasa ao amin'ny fiainanao. Hanome anao taranaka. Ary mitso-drano za amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny herintaona toy izao, hitrotro zaza ianao. Hitrotro zazakely ianao. Hijoro vavolombelona ianao ny amin'izay zaza izay. Hanagna taranaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Tetanina ho an'ny Tompontsika. Mazoa toerana. Dia ho anao izay marary, regninao hoe misy zavatra marary amin'ny vatanao. Mety manahiragna anao mihitsy io aretina io. Mipetrahagna fotsiny anao dia apetrao amin'ny faritra marary anao le tagnana. Le tagnanao à droite apetraka akagny e. Fa regnintsika fampianaragna teo igny. Regninao misy faritra marary amin'ny vatanao, aza megnatra. Izy koa ankasarotagna agny, ataovo akeo. Mba ho sitranin'i Jesosy. Amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy, mandidy ny aretina rehetra amin'ny vatanao za. Aoka hiala amin'izao fotoana izao. Tononiko fa sitrana ny aretina. Sitrana amin'ny anaran'i Jesosy, sitrana ny aretinao rehetra. Afaka amin'ny rofinao sy ny sampinao anie ianao. Ny herin'ny dian-kapoka tamin'i Jesoa Kristy manasitrana anao izao. Ilay fahasoavana manasitrana, aoka hanasitrana ny aretina rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy, raiso ny fanasitranana. Amen. Dia tanana mafy ho an'ny Tompo zasy ianao. Mivavaka manokana za ho anao izay managna olana. Tsy haiko inona ny olagnanao. Tsy haiko inona ny ady atrehinao. Tsy haiko inona ny zavatra mba andrasanao. Androany aho hivavaka. Ataovy amin'ny fonao ny tananao. Tononiko androany ny vahaolana avy amin'Andriamanitra. Ilay hery surnaturel hanafaka ny problème rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Levona ny problème. Rava ny olana. Miala amin'ny vatanao io. N'aiza n'aiza misy fanahy miady aminao izay mandefa karazana problème. Mivoaka amin'ny vatanao izany izao. Aoka hiala amin'ny anaran'i Jesosy. Satana mivoaha ianao. Mivoaha moramora amin'ny vatana io. Alefa. Alefa. Ireo karazana fanahin'ny famosaviana miala amin'ny vehivavy io. Miala amin'io lehilahy io. Zao dia izao fa tsy mahazo miandry ela. Manisa telo zao dia mivoaka ianao Satana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ray, roa, telo, miala. Tompo ô, mivavaka zaho ho an'ireo izay managna problème ara-bola. Aoka ho hisy famatsiana mahagaga androany hanafaka azy amin'ny problème io. Niniana Tompo mety ho endrika tribunal, ady, n'aiza n'aiza misy an'izay karazana ady izay, manonona fandresena ho an'ireto zanako ireto zaho. Tononiko eto ny famatsiana mahagaga ao amin'ny fiainanao. Tononiko eto ny fahitam-pitia amin'ny anaran'i Jesosy. Ho tahiana ianao niditra teto, dia ho tahiana koa ianao mivoaka eto. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ndao tsika hiara hitsangana antsika rehetrarehetra hivavaka. Dia raha anao zany managna zanaka koa hagnala-baka na anao mihitsy ilay hagnala-baka, mitso-drano zany ihany. Mahagaga amizay ny ariavagna ny mpagnala fagnadinagna kamo mandeha mivavaka e. Maman-jare ndraiky tonga aketo fa zare tsy akeo. De raha mahagaga mihitsy zany amintsika akato ndraikindraiky a. Hitanareo zany le mampitsangana zovy daholo hagnala CEP, hagnala BEPC, renin-jare ndraiky papan-jare ndraiky mitsangana. Za zare tsy hita. Fa maninona? De na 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 maninona moa ny any fô afaka fogna zanakanao. Mitsodrano za amin'ny anaran'i Jesosy a, reo mpagnala baka retraretra ho tahiana, ho afaka, ahita fitia, Andriamanitra nomena azy ireo fahasalamana, fitadidiana tsara, ary ho marina amin'izy ireo ilay tenin'Andriamanitra hoe avahako ny manompo Ahy sy ny tsy manompo Ahy. Hiraikitra amin'ny fiainan'ny taranakao anie ny fahasoavan'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen. Dia alaivo ny tagnanao ankavanana asandrato amin'ny lanitra. Fandroany za dia hivavaka sady mba hitsodrano an'igny tagnanao igny. Ho tahian'Andriamanitra anie ny tagnanao. Ho ampiasain'Andriamanitra anie ny tagnanao. Ho arovan'Andriamanitra ny fiainanao amin'ny alalan'igny tagnanao igny. Aoka ho hisy fahasoavam-panahy ho ampidinin'Andriamanitra hikasika ny tagnanao zao maraina izao. Aoka ho hisy herin'Andriamanitra hagnova an'igny tagnanao igny ho lasa supernaturel, ho fitaovana mahery vaika igny hitondra fanasitranana, hitondra fitahiana, ho ampiasain'Andriamanitra igny amin'ny fandroahana demonia, ary tsy misy asan'ny maizina mahajoro amin'ny fotoana tadidinao fa amin'igny tagnanao igny Andriamanitra, miaraka amin'igny tagnanao igny Andriamanitra, satria izao ozy Izy no famantarana manaraka izay rehetra mino, Hametra tanana amin'ny marary izy dia ho sitrana. Misy fanasitranana iny tananao iny manomboka androany. Handroaka demonia izy dia hivoaka izany. Ho hisy devoly hatahotra an'iny tananao iny manomboka androany. Tononiko ny ran'i Jesosy mandrakotra ny tananao. Mandehana mahombiaza fa ny Tompo mitahy anao. Hiaraka hisaotra ny Tompo tsika rehetra. Misaotra Tompo ô ny amin'ny fotoana teto androany. Mankasitraka ny amin'ny fahasoavana. Derainay, ankalazainay, omenay voninahitra ny anaranao. Masina Ianao ary masina mihoatra noho ny fahamasinana rehetra. Inoako Tompo ô fa n'iza n'iza tonga teto androany nandray an'igny fampianarana igny, hitombo hery izy, hitombo fahatakarana izy, hitombo Tompo ô ny fanambinanao ny fiainany. Ary manomboka handositra daholo ireo karazana vesatra, ireo karazana horohoro sy tahotra, amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Mitso-drano anao za n'aiza n'aiza toeragna alehanao, Andriamanitra momba anao. N'inon'inona ataonao, Andriamanitra hitahy anao. Ny Tompo hiaraka aminao n'aiza n'aiza ary ho arovana amin'ny loza sy amin'ny ratsy anie ianao. Ho tehirizin'Andriamanitra ho vehivavy sy lehilahy mahatoky ianao ary ho feno fahasoavana. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mazoto toeragna antsika. Agnontanio kely izy aloha, mba ino raha mba voarainao teto androany ve? Anao misy tsy mivôlagna mihitsy anie na mba agnontaniagna teto androany, na mba hamoaka ihany tsy mba avay bra tsy foy na mbô aminjay mbô regninao lelany tsy mba vanao. Mba volagninao izy hoe arô antegna e, raha voaraiko takeny niany zao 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 zao. Tahin'ny Tompo anie ianao. Mba anontaniana indray mandeha izy iny raha voarainao e. Aloha tsy mivolagna izy, tsy mivolagna izy, tsy ahoany raha karahan'zay.